Indro tamin'ny heloka ny terahanay, ary tamin'ny fahotana no torotoroninay ny reniko. Tompo, fa efa samy nanota izay rehetra, ka tsy manana ny voninahitra avy aminao Andriamanitray. Satria ny fanahy izay manota no faty, hoy ianao. Kanefa Jehova, tsaroanay ny faratsianay sy ny heloky ny razanay, fa efa nanota taminao izahay. Efa nanota izahay, sady nanao meloka ary nanao ratsy sy niodina. Eny, efa niala tamin'ny didinao sy ny fitsipikao izahay. Jehova, na dia maimpangalay aza ny helokay, niasa ihany ianao noho ny anaranao, fa be ny fiodinanay. Taminao no nanontanay, ary Andriamanitra be famindram-po ianao, ka hoy ianao taminay. Isasay anareo, diovo tenareo, isotro eo amin'ny maso ny ratsy fanareo. Mijahary farazana azy, fa na dia mahaka ny zavatra azy no tarareo, dia ho fotsy tahaka ny ramanahary, ary dia makatrakaratra tahaka sia azy, dia tahaka fototrasy. Koa ankehitriny Jehova, faly izahay mandray ny teninao, ary miaiky sy mibebaka aminao. Koa ianoa ny fivavakay, ary atogolanao amin'ny fifonanay ny sofinao. Valio izahay, araky ny teninao marina sy ny fahamarinanao. Hoy ianao aminay, raha miaiky ny fahotanay izahay, dia matoky sy marina ianao, ka manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Satria amin'ny fo no inoana azahoana fahamarinana, ary amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Fitiavana ianao, ka dia natolotrao Jesosy zanakao ho famonjena anay. Fa toy izao ny tiavanao izao tontolo izao, nomenao ny zananao ilay tokana, mba tsy ho very izahay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Satria Andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho amin'izao tontolo izao hanameloka na hitsara izao tontolo izao, fa famonjena izao tontolo izao. Jesosy eo, nondetika izahay manolotra ny tenanay ho anao, ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, fa fanompopanay ataonay izany. Hoy ianao, anaka, atolory ihany fonao, ary aoka ny masonao faly mijery sy mandinika ny lalako. Eny, ny mombanay rehetra mihitsy ny matolotray. Ary tiavan'i Jehova Andriamanitra aho amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, ary ny herinao rehetra. Jesosy eo, tianay ianao, ka maty ho anay, ary nalatsaka ao ny ranao, fanadiovana ny fahotanay. Ary ny rano Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Nefa izy no lefonina noho ny fahasoantsika, no torotoroina izy noho ny helintsika, natao tamin'ny famaizana mba ahazahoantsika fihavanana amin'Andriamanitra. Nitondra ny aretintsika tokoa izy, sady nivesatra amin'ny faholiantsika sy ny fanaitainantsika, ary nidiakapoka taminy no nahasitranana antsika. Niaraka nalevina tamin'i Jesosy ny otantsika rehetra, ary nitsangana tamin'ny maty Kristy Jesosy, ka nanome fandresena ho antsika sy fiainana mandrakizay ho antsika.
niakatra ny an-danitra Jesosy Kristy, nefa tsy namelantsika ho kamboty izy, fa napidina ny fanahy masina ho eo amintsika. Eny, nomena antsika maimaim-poana ny fanahy masina, fa hahazo hery isika amin'ny latsahan'ny fanahy masina amintsika, ary vavolombelona any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatrany am-paran'ny tany. Io fanahy masina io no mampianatra antsika sy mitarika antsika amin'ny zavatra rehetra. Fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay iray amin'ny anaran'i Jesosy no hampianatra antsika ny zavatra rehetra sy hampahatsara antsika ny zavatra rehetra izay nolazain'i Jesosy tamintsika. Eny, fa na dia ny zavatra ho avy aza dia ampahafantariny antsika.